Eo amin'ny fitantanana ny renivohitra kosa andrasan'ny maro ny fisian'ny fivoriana voalohany ny filan-kevitry ny tanàna Antananarivo atao erina ny famindram-pahefana teo amin'ny PDS sy ny ben'ny tanàna vaovao Ramatoa Lalatiana Ravololomanana manana anjara toerana ao mpanolotsaina ny avy amin'ny antokom-panohitra naneho ny favononany ho amin'izany Ramatoa Lalatiana Ravololomanana Ipetraka amin'ny toeram-panolotsaina eo anivon'ny tanàna Antananarivo Ramatoa Lalatiana Ravololomanana avy amin'ny mpanohitra. Raha ny fanazavana ny entony, tsy mbola mahafantatra ny tena fandarana samben'ny tanàna Antananarivo vaovao ny tenany. Ipetraka kosa ho mpanolotsaina, hiaro izay mahasoa ny tanàna Antananarivo Ramatoa Lalatiana Ravololomanana ary anohitra izay tsy mety amin'ny fitantanana ny tanàna Antananarivo izay mitimina ny maro an'izy. Amin'ny mampanolotsaina ny tanàna, ny tenako, mpanohitra, latsako fidiana, nanana programa mazava na roso dia hipetraka amin'izay andraikitra izay izany hoe mpanolotsaina mpanolotra tokana no ao aloha raha treto dia inona no azoko atao ary ny tsy maintsy ataoko amin'izay ny tsy maintsy atao dia ny mandray anjara mavitrika amin'ny adihevitra rehetra mandalo a ao anatin'ny conseil municipal inona le fandraisana anjara mavitrika hitondra ny organigramme any eo izy hitondra ny budget primitif any eo izy hitondra ny programa anasa any eo ny ben'ny tanàna sy ny mpiara-miasa aminy a ka raha hitako amampanohitra mahitsy ary tsy mitsitsy fitenenana ny tenako hatramin'izay a fa masoan'ny tanàna dia ambarako mazava masoan'ny tanàna zany tanàna Antananarivo ny jerena amin'izany fa raha za kosa mahita fa tsy mety ho an'ny tanàna zany araky ny fomba fijeriko a dia miady hevitra ao anatin'ny conseil municipal hoe tsy mety ho an'ny tanàna kosa zao a zao ny tokony ho ataotsika fa tsy asakana ny zay mety ho fanapa-kevitra satria ry zareo maro anisa rehefa mandeha miady hevitra ao anatin'ny conseil municipal azaiko teo mandray anjara mavitrika amin'izany ady hevitra any a mitondra fomba fijery ny mpanohitra sy eritreretina tokony hitantanana sy ampandrosoana Antananarivo ary rehefa tapaka ny hevitra mahakasika an'izany a de raha mety ho an'ny tanàna de lazaina mponina Antananarivo hoe mety ho an'ny tanàna io na de mpanohitra raha fa raha tsy mety ho an'ny tanàna kosa de lazaina amponina Antananarivo hoe tsy mety ho an'ny tanàna io satria zao ny fandehan'ny ady hevitra tao a zao ny hevitray a zao ny tapaka tao Nikesika amin'ny fivoriana voalohan'ny filan-kevitry ny tanàna Antananarivo atreto dia mbola tsy misy ny fiantsoana fivoriana saingy raha ny feo mandeha dia amin'iny herinandro hitsidika iny no hisy ny fivoriana voalohan'ny filan-kevitry ny tanàna Antananarivo filan-kevitra izay mitimina maro anisa ao anatiny manana toerana raika amin'ny 30 amin'ny 5 amin'ny 50 manaraka azy ny freedom izay tarihan-dry Ramatoa Lalatiana Rakotondrazafy izay faharota amin'ny fifidianana ben'ny tanàna ifampizaran'ny lisitry ny kandida hafa toa ny Madavision stand-up tanà ny mpanohitra kosa ny toerana ambiny